Za miteny fa hijaly elisany any amin'ny faritra raha ho lasa état fédéral io. Lazaiko fa fampiadiana foko fotsiny indray ity cause ity. Hoy aho hoe ny problème an'ny lisany avy any amin'ny faritra efa hatramin'izay hatramin'izay dia lisany tsy afaka mandinika, mora aroboka. Tairan'ny olona amin'ny fo kely fotsiny lisany an, domin'ny olona mody hoe fa tsika avy aty ve zany tsy olombelona, maninona no efa Antananarivo dia ohatran'izao sy ohatran'izao dia tsy afaka mandinika intsony. Raha état fédéral zany an, raha tena samy Gen Z isika ka afaka samy mandinika ka mahalala sy mahalala sy mahafantatra fa mahasoa antsika ny état fédéral dia za koa mba Gen Z, za koa malagasy andao takiana ny état fédéral. Fa fantatry ny isany tsara ve hoe inona ny arnaque ao anatin'io état fédéral io? Andao fantarina hoe inona ny atao hoe état fédéral. Voalohany, ny atao hoe état fédéral aloha an, dia misy ohatran'ny hoe pays kely be dia be zany ao anatin'ilay firenena anankiray. Ohatra, raisintsika ohatra, raha atao hoe province ilay izy, Tamatave dia firenena anankiray, Toliara firenena anankiray, ainsi de suite. Ny dikan'izany an, mahaleo tena tanteraka i Tamatave. Fa représenter kosa anefa i Tamatave, izany hoe misy mpisolo tena, misy chef d'entité, misy ohatran'ny hoe filoham-pirenena kely ao Tamatave, maneho an'i Tamatave hifandraisany amin'i Madagasikara iray manontolo. Azo tsara ve aloha hatreto? Manana ny mpitandro ny filaminana ny ny ao Tamatave. Manana ny lalàny ny ao Tamatave. Manana an'izay rehetra rehetra mampa autonome anazy ny ao Tamatave fa saingy aza adino nefany fa eto Madagasikara dia misy filoham-pirenena anankiray ihany ary io no mametraka ohatra hoe ny politika resaka vola, ny politika resaka ohatra hoe souveraineté en général. Hozy izy nareo hoe inona ny ratsy amin'izany? Ka le izy tsy ratsy, ny état fédéral tompoko dia tsy ratsy fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe Manao ahoana ny crédibilité an'ny olona hametraka an'izay état fédéral izay eto Madagasikara? Ho tonga any amin'izay tanjona tena izy izay ve ny zava-misy raha ohatra hoe tena hoe mitaky tsika hoe ataovy état fédéral? Dia raha nitaky tsika izao teo hoe ovay ny rafitra tamin'ny tolona dia ahoana hozy izy ny olona ilay nitondra teo avy eo? Dia nareo ve mieritreritra fa raha mitaky nareo hoe ataovy état fédéral io dia tsy zavatra mampiomehy be ny hivoaka eo? Ny tena olana be voalohany indrindra amin'ny resaka fametrahana an'io Etat fédéral io dia ny resaka fotoana. Ianareo rehetra rehetra any amin'ny faritra, ankoatra ny eto Antananarivo an, dia taraiky be nareo amin'ny resaka fampianarana, teknolojia, infrastructure. Ohatra hoe any amin'ny faritra izao mijaly be nareo resaka connexion izany. Tsisy fibre any, mijaly be resaka fibre any. Ya, ankafaliagna lalandava no agnanaovako mbola tsara korialy antsika jiaby agny, izay ifampizarako aminareo ity video hely ifampizaragna ny kely mba fantatra ty. Araka nambarako moa zegny fa hoe tamin'ny herignandro aty somary occupé hely kanefa ndraiky zegny noho ny raha mandalo antegna tsy maintsy mivolagna hely amin'ny raha tokony azo volagnina. Eto zegny zaho tia hi-s'adresser ary tia hamaly le volagna ny zandry Gen Z igny zay mikoragna izy ny momba hoe raha tiany volagniny zegny ho antsika tsy naharaka, ino ma volagniny raha tokony angatatsika am lakaoty ny federalisme io izy. Voanalohany nambarany anareo agny olo maro bado, anareo agny tsisy tendra hainareo ary tsy firy nianatra aminareo agny izy. Avy eo volagnina aminareo tsisy raha misy agny. Ke ombiagna volagnina nareo atakatra Tananarivo izy raha ohatra nareo angataka zegny niany. Ary tsy vitan'izegny hoe raha tiany volagniny zegny hoe aha tsy tokony mangataka zegny anareo fa ike fô akendriky ny raha misy io dia afodia vava. Zao zegny raha tiako ambaranao zandry. Za afaka mi-temoigner zegny amin'ny ny haiko. Za hitanao zao io Joseph Fabre Lucien a. Major ny polytechnique tagny Diego Antsiranana agny. Maro tsy haiko boaka Antananarivo niara nianatra taminakahy. Fa mety magnontany université n'Antsiranana io anao hoe misy olo karaha ty mpivolagna ao, azovy marigny ma olo io ino raha nataony tamin'izy tamin'ny université teto. Ivolaniko aminao zandry fa zehe tsy hoe olo bado, zehe tsy hoe olo tsy mahay raha satria raha raiky namboarin'i Zagnahary amintsika olombelogno jiaby zany dia ny mitovy raha agnatin'ny lohantsika ao fa ny fomba ndeha ampiasantsika izy, ny fomba ndeha hitezantsika izy sy ny namany io tsy mampitovy anazy zandry. Ary za ty volagna aminao fa mbola maromaro ko zao io fanorolahy jolahy aminay. Dikan'izegny tsy hoe une singularité za zandry agnatin'izegny fa ny raha misy zandry dia zaveriko aminao. Problème maventy zandry dia problème-ndraha raiky tsotra hoe égalité de chance. Zegny zandry ny tegna problème amin'io état centralisé io hoe égalité de chance. Ataoko fa mba nandalondalo université ihany anao zandry. Fa le mandinika raha koragninao, mieritreritra raisonnement nao zandriko, mampalahelo. Satria nagnino? Sary mipetraka io égalité de chance io ry zandry ah. Zany hoe managna tombony anareo amin'io Tananarivo io, managna tombony anareo. Tsy hoe noho ny anareo farany jiolahy mahay raha fa nanagna tombony anareo satria raha jiaby io aminareo ao. Zegny ny tombony nazonareo agnatin'le izy. Fa zay amin'ny faritry, zahay tsy nanagna zegny égalité de chance. Za manokana zandry, tsy gouvernement malagasy nahay za jiolahy. Tsy tamin'ny ondry, tam betro. Fa gouvernement français no nagnamia za bourse naviako nandeha nianatra tandafy. Nazahoako diplôme naka jiaby ary ba nipitrako zandry, tsary nipitrany vodinao. Ary za eto koa fa magnano video ampodiko ty volagna ty introduction naka hoe mifampizara ny kely mba fantatra. Midika zegny par humilité za mikoragna zegny hoe tsy za farany mahay fa mbola maro jiolahy mahaihay noho za agny fa hoe ny raha hely haiko fo ny ampitaiko. Za koa fa manomboko video naka ze raha ataoko volagniko vonalohany. Ary eto za tsary magnindragnindra hoe olo ry bado ry sy namany sy namany satria ny chance namezan-dragnahary za io mety tsy namezan'ny ireo sa namako sasany agny ary zegny indrindra no tonga za mitsangana mitaky hoe eny merci ndragnahary za namezanao chance navita nagnano fianaragna jiaby sy ny namany sy namany fa maro koa namagna rahalahy tokony nahazo zegny anjara masoandro zegny ary io rafitry misy aminareo io le rafitry tianao io zandry no Mbola manery anay tsy hahazo zegny égalité de chance agnarany zandry égalité de chance zegny fivolagnana izy anao mivolagna fa nareo misy raha jiaby sy ny namany pose toi une question zandry vola baka taia ma nafanareo nagnanangana raha jiaby ho tagny tsy bola baka tam faritry Vola boaka am tam tanananay ny lavanina sy ny namany mandeha manonga aminareo agny ahafahanareo magnano raha jiaby anareo migalabogno mbola misy tope koa nareo mivolagna aminay fa hoe anareo olo bado anareo tsisy misy raha miseho nagnino antsika mifagnaja zegny anie le antsika le tsy mifagnaja zandriko antsika tsy mifagnaja fa za koa ndreky anao io zandry diplôme nakahy koa rantigny tsy ampahafirin'ny anagnako ny anagnanao masaky mifanta amizegny za zandry fantaiko zegny tiako arantigninao ninao arantiko ninakahy Fa tsy ary kara zegny zandry. Io le fifagnajagna ilaigna agnatin'le raha io zandry. Mila mifagnaja antsika, mila mifampitandregna antsika agnatin'ny raha io fa tsy mifampitôrotôrogno zandriko. Hoe ke aa anareo boka maribado, raha jiaby boka aminay Antananarivo. Ny mahatonga zay miady zao zegny anie zandry e. Mahatonga zay miady zao aoka raha boka fanagnana amin'ny tanàna misy zay mba zahay jiaby ao mi-profite aminany zandry. Fa tsy mila mandeha manonga eky, mandeha mi-depense sy ny namany sy ny karamany ray aman-dreny. Ray aman-dreny olo jiaby anie tsy nangalatra karaha ataonareo io e. Hoe ke nava fitondragna io de mangalatra de magnino de magnino mahavita mandefa zanakandreo mandeha mianatra andafy sy ny karazany sy ny namany e. Fa ray aman-drenin'olo jiaby amin'ny faritra agny ray aman-drenin'olo mijaly sahiragna zandry. Ny tsy haiko mianatra amin'ny EPP amin'ny fotaka sy ny karazany. Kanefa migalabogna anareo agnabo ary. Ary ino raha mampigalabogna anareo? Vola boaka amin'ny faritra mampigalabogna anareo zandry. Aoka zandry hilamina. Ataovy le raha hilaminagna zandriko. Ka eto raha koa tsy hay, vava fody. Za tsy ary mi-aborder sujet tsy haiko eto. Vavanakahy fodiko. Koa fa raha mombamomba la musique sy ny namany io za mizaha fo za mitandregny. Fa zaka koa tsy hay zandriko, ny fahendrena dia mangigny. Mangala hono, mitandregny. Fa raha tadiavinay mahatonga zay mitady le état fédéré ny fédéralisme dia ny hoe mba managna tsika égalité des chances amregny raha jiaby am faritany sy ny faritra sy ny namany. Firy vidéo magnazava zegny zandriko. Ary anao io mba miboaboaha zandry. Mba amin'igny saigninao io, babakinjerinao io mivelatra mihity fa tsy mifody fo Analamanga ao. Anao mivolagna fa tsy karaha tany hely karaha ty Etats Unis. Olo magnano etat federe zegny anie zany tsy Etats Unis zaraiky ambony tany eto. Ah io Suisse anie magnano e. Allemagne magnano e. Ny Inde magnano e. Fa isaka olo magnano izy amin'ny adaptena amin'ny raha kolontsaigninany, adaptena amin'ny karakôry ny mety aminany. Fa tsy magnano copie coller bêtement fo. Zay boka raha tianao volagnina. Hoe ke ah aux Etats Unis de copier-gna coller-gna. Zandry, mianatra amin'ny université boka am olo amin'ny aina aman-jery ve ianao zany de raisonnement babaky be karaha zegny ataonao aminay zala? Anao mba olo influenceur agnatin'ny raha ty ato sy ny namany sy ny namany. Reo zany maha boto boto be karaha zegny hoe anao zandry. Azafady zalah. Asiagna fifagnajagna agnatin'le raha koa. Aza avadibadika amin'ny hoe ah fisaraham-bazagna, ah hoe resaka adim-poko sy ny namany. Zay tsary nikoragna zegny. Za manokana tsary nikoragna zegny. Ary za dia contre na amin'ny ry namako hoe anareo volaniko aza extremiste agnatin'ny raha ty. Fa aza avy amin'olo fo ny raha takintsika. Ary io combat-tsika io dia combat juste. Zegny. Juste io combat-tsika io. Satria mitaky antsika ny vokatra, ny fanagnana, ny fahefagna miainga boaka amin'ny tany misy antsika any. Mba azahoantsika jiaby io égalité des chances io. Mba ho Madagascar soa antsika. Zegny. Zegny anie zao agnatin'ny hirantsika ao zegny magnano zegny ry tanindrazanay malala. An! Mba ho sambatra izahay. Karakory ma zay agnatin'i Madagascar ty olo ino faritra raiky fo no tegna sambatra fa zay amin'ny sisiny any zay tsy sambatra nefa ny tanindrazanay malala io irenay isan'andra tsy karaha zegny zandry ke moramora volagnanao ny hoe anareo bado sy na agnanaovagna azafady aminao zegny i tanagna vitinao raiky zegny I tanagna vitinao zegny zandry fa zahay aty zandry matoa zahay a namezandreo reo olo ketriketriky sy ny namany sy ny namany dikan'zegny zay respecté tsy hoe nino bogosy tena sy ny namany ry jereo mijery zegny babakindohanay zandry babakindohanay ary zahay io tsy araiky maro zahay io za tsy nohona agnaranany eto misy misy zoky lahinay zay fa anao ry lahy jôlahy zegny Manana grade-na professorat izy. Ikoezagna eran-tany eto zegny koa am resaka ino izy ity hyper fréquence sy ny namany io. Zao tontolo zao jiaby voatetiny. Jiolahy izy. Mahita vidéo-ko ty izy, il se reconnaîtra. Hainy izy. Azovy izy. Baka aia izy. Fa tsisy olona kadalenareo zany satria nagnino? Égalité de chance ny raha tadiavinay zany. Égalité de chance ho an'ny taranaka man- fôtony koa anareo edy, zehe tsy navy am place misy zehe ty. Koa niambigna anareo. Zay tsy navy am tany misy zay ty. Ary io zay mahatonga zay zao mijoro hoe nagnino ma tsika zao zay mba hoe mba fatinagna karaha ty atsika taky amizay raha io. Ary io zany takinay io fa tsy mipody afara. Na tia anao na tsy tia na zovy na tia io takinay io. Ary zegny raha volaniko amin'ny atsika jiaby le magnaraka zegny. Mila mifandresy lahatra atsika zao io. Mifandresy lahatra hoe io no raha ataoko hidirantsika amin'ny fampandrosoana tegna izy. Ary ny manampahaizana antsika amin'ny resaka fagnanaovagna io constitution fa tokony manoratra eky hoe manoratra io proposition io hidirana amin'ny concertation. Maître Hanitra ministre ny raha io nefa mivolagna fa hoe avancer-ndreo amin'ny mois de mai fanokafagna raha io. Antsika tsy mila tara eky amin'izegny. Mila mandeha agny antsika mitondra proposition antsika aminany. Dia antsika zao fa mi-travailler mandresy lahatra ny vahoaka hoe io ihany lalagna tokana fa regninareo sy hitanareo raisonnement reto olo reto. Le olo en face tsika eto. Hoe fa aa midokoa fo nareo fa anareo anie tsy hatakatra zay amin'io fa anareo zegny miambesa eo fo ombiagna sy nama. Ozy lahy. Vola volanay. Zay matin'i Jany Rabe anareo migalabona ary. Io misy hiran'i Docteur JB zay magnano karaha ty. Izy magnoaka ho izy non izy mandesitra anao magnoaka zay boka raha tianareo volagnina aminay hoe anareo zay mandesitra olo mandesitra zay boka olo voky zay amindray maty ny magnoaka ambany ary ah mangia fo nareo fa ekevo fa io tsy magnino fa lolololo oh zandry attention le tandremo ke eto ampodiko zy eto impiry za nagnano video intervention mikasika etat federal io io tsy resaka hoe Fagnavahagna fiaviagna sy ny vandy zegny diso. Nagnino rô Suisse ao tsy mifamono faty? Nagnino rô en Allemagne tsy mifamono faty? Nagnino rô en Inde tsy mifamono faty? Nagnino? Fa misy olo karaha ataonao io zandry amle raisonnement nao babaky be karaha io no mi créer zegny. Fa gasy tsy azonao amizegny zandry. Zahay aty mahay miavagna am tany misy zahay aty. Ambarako anao zandry maman zanako borizany zegny. Sao tsy hainao zegny. Kely era amizay zegny za tsy ho tia borizany. Anao io ndraiky moa navy nanambady magnaiky boaka taminay tagny. Anao boka agnontaniako. Anao mivolagna zay raciste io amizay. Anao le agnontaniako. Anao ve mba navy nanambady na niaraka tamin'ny tsaiky magnaiky boaka taminay tagny. Ajanona zandry. Ajanona le raha. Volagna fo hoe zay ny état unitaire sy ny nama centralisé. État centralisé ty no tegna tianay ny mampandroso Madagascar. Resy latra amizay ny vahoaka. Fa antsika efa ndresy latra vahoaka. Fa zay kosa mivolagna hoe non, efa tsy mety amintsika io tantara io. Satria antsika kila raha tsika vangoendro olo aby reto ary raisonnement ndreo io tsy naboakan'i zandry igny. Na amin'ny concours io na amin'ino na amin'ino antsika fa igny raisonnement naboakan'i zandry igny mihitsy le raisonnement. Itondrasandreo mahatonga reo mifikitra am raha centralisé tsy fotony ho very le pouvoir jiaby tanagnandreo boka ho very le vola jiaby tokony nazondreo hatrizay zegny anie mamparary fo reo aminany io e fa io tsisy atazy ary io le mahadiso anareo amin'ny faritra Analamanga io koa satria ireo olom-bitsy no migalabogna aminany io anareo Analamanga ao posez vous la question misy am zanakanareo zegny na de hoe anareo boka samy boka ao hoe mba nahazo namehezagna zegny hoe égalité des chances zegny vandy ireo ao fo Zanaka docteur docteur, zanaka avocat avocat, zanaka ministre izy ny rabe samy fa ny nareo ambany tanàna sy ny namany regny nareo tsisy raha azonareo na tapitiny e, oa tsisy mijery anareo e, kanefa raha zegny koa avy anareo mitaky koa le égalité des chances raha tiako volagniny zegny donc Etat fédéral, Etat fédéré io tsy mampisarasaraka antsika zegny fa misy fo zegny olo mavozo tapaka sotro, tapaka fihinanagna, rô zao no mialamboetsy aminany io fa ry vahoaka za tsy mitodika amin'iregny olo regny na n'ino na n'ino raha koragniny na ia na ia tany misy anao na n'ino na n'ino finoagna ataonao anagnanao sy ny namana mino Zagnahary na fomban-drazagna sy ny namany atsika napetraka ny Zagnahary amin'ny nosy atao i Madagasikara Maro napetrany amin'io tanàna nosy misy antsika io, maro izay irin'olo izao tontolo izao ary magniry an'izao tontolo izao hoe hanana tany karaha antsika io. Dikan'izegny, sitraka Zagnahary antsika amin'ny raha nam- toerana namitrana antsika hivokatra, ino izy ty, hi-profiter le raha namezana antsika ary hagnaja zo ary hizara koa amin'ny namantsika. Donc, Telo ny raha atao, fangalagna fahefagna administratif, fangalagna le fahefagna ara-bola, de vao le solidarité. Solidarité io matomboko io. Dikan'izegny atsika jiaby mipetraka eo, mivelogno amin'ny toeragna amin'ny tanàna sy ny namany sy namany io dia adidintsika ny mampandroso io toeragna io. Adidintsika, tsy agnavagna io na zôvy anao na zôvy anao na baka eo fa ny fifagnajagna no ataontsika no ipitrahany raha jiaby zay, mifagnaja atsika mifampitandregny atsika, raha reo zegny koa pare atsika mandeha mifampitandregny, mifagnaja, mifampi comprendre, io fo base ny fiarahamonigna anie, tsisy raha maro ankoatran'zegny anie, fa reto zandry reto raha io raisonnement ndreo io no ambesagna siny atao, atsika very, ke atsika aza mety akadikadalegna andeha ampiampiadivigny, atsika aza ajanona feky re momba momba volagna zegny volagniko, ajanona fa ny raha ataontsika zao de mandresy lahatra mifandresy lahatra, olo ankilanao rese lahatra izy, Aza avy aminany hoe inona tombotsoa mety ho azonao agnatin'ny raha io. Resy lahatra le olo ankilanao eo. Izy koa boka eo mandresy lahatra olo ankilany sy ny namany sy ny namany. Fa rehefa tonga amin'ireny fifidianana, milatsaka tsika tsika jiaby mandatsaka le vato hoe eny amin'ny constitution momba ny federalisme io. Tsy atsahorantsika zegny. Zegny tsy atsika tsy magnavaka agnatin'izay. Fa atsika mila mitaky le zo tsika. C'est tout. Zo zegny, droit zegny. Ke aza mety akadikadalen'olo karaha regny. Ke azafady zandriko raha mivolagna anao za fôtony raha novolagninao ma mantriky aminakahy koa bôka zegny. Amle hoe nataonao vary be raiky izy, aha tsy maintsy valiagna izy. Ke zandry, vilara jery. Biafa i babakindohanao io. Masonao io koa vilara. Fa aza aza hoe borné zandry. Anao mety tsy nagnano mathématique baka. Tsy ampianariko anao ino atao hoe borne zay. Karakôry atao mi-calcul ny rabe borne. Aza bornegna zany. Fa bigny hafa fo. Intervalle-nao bigny hafa. Na semi ouvert na reo reo samy miaraka mibiagna. Tsisy problème zay zany. Fa za mivolagna aminao zao io, zandriko. Jiolahy za hitanao tam raha haiko fa tsy mba babakoton'olo agnanaovako azafady aminao zegny zegny agnanaovako azafady aminao zegny fôtony anao nivolagna hoe anareo maro bado bôka quelle heure zay bado he zany bon zay zalahy izy fa tsaratsara antsika jiaby mbola maro raha andeha atao dia misy kiki maro mariage madinidiniky baka baka eo zegny dia tsaratsara antsika jiaby veloma.